Nahatsiaro manokana ireo olona sahirana ao amin'ny boriborintany Imandry, fokontany Isaha, Fianarantsoa, ny AZIG na ny Association Zanak'i Gasikara manana ny foibeny any Frantsa, tarihin'ny filoha nasionaly, Ramiatsara Eliarisoa, amin'izao fihibohana noho ny valanaretina Covid 19 izao. Notoloran'izy ireo arovava, siramamy, savony ireto olona manodidina ny 110 ireto. Anjara biriky nentin'ny fikambanana amin'ny asa sosialy fanaony amin'ny mpiara-belona ka ireo mpikambana ao amin'ny AZIG Fianarantsoa no nitsinjara ny fanomezana teto. Safidinay ny sahirana eto Imandry satria nisy ihany koa ny tsy nahazo fanampiana tao amin'ny Vatsy Tsinjo dia mba nanao hetsika izahay fikambanana Association AZIG hoentina hanampiana ny mpiara-belona aminay. Faly ny fon'ireto ray aman-dreny ireto izany noho izao fitiavanareo sy ny fahatsiarovanareo ny be antitra ato amin'ny fokontanin'ny sa boriboritanin'i Imandry izao fa zava-dehibe izao fa tsy ho voavalinay izao tompoko dia isaorana anareo indrindra. Ny Association Zanak'i Gasikara izay manolo-tanana ireo sahirana any Frantsa. Eo koa ny fampodiana ireo teratany malagasy izay tojo olana any an-tanin'olona toy ireo niasa tany Koweït sy Chine. Asa miandry ity fikambanana ity manaraka ny hijerena manokana ny hanampiana ireo vehivavy voafonja eto amintsika, raha ny nambaran'ny filoha nasionalin'ny Azig Frantsa hatrany.